Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretany ankohonanao. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Chic Bay Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao Logité. Total vous présente Logité. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Velnic sy ny Logité. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Arbi fahatelo amby folo ny volana jona tonga sota anatin'ny fotoana ny fahampalalam-baovao reto ny lohatenitsika. Tsy mbola manana vinavina ny olitra datim-pifidianana ny CENI etsika ilan'izay dia tsy mbola manaiky ny anatanterahana fifidianana alohan'ny fotoana ihany koa ireo mpanao politika. Miaraba ny fitsanganan'ny gouvernementa Tsay Christian ny vondron'ny firenena mikambana miantso ny mpisehatra politika anamafy ny fifampiresahana antoky ny fahamarinana toeran'izy ireo. Na dia nisy aza ny fanoherana sy tsy fankasitrahana nanomboka tamin'ny fanendrena ny minisitry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana vaovao Rina Andriamandavy fahafito dia totosa androany ny fifamindram-pahefana teo aminy sy ny minisitra teo aloha Ary Laurent Radjasson. Manohitra ny ady amin'ny kolokolo misy eto amin'ny firenena ny parlementera tanjona ny anakalozana sy zarana fomba finao iraisan'ny pirenena amin'ny ady atao amin'ny kolokolo eo anivon'ny parlementa. Marabanao tonga soa atao anatin'ny Logité amin'ity andro an'ity ireny vaovao ary dia saina ianao hijery izany hatramin'ny farany. Anterina trano izay araba izay ny tenako sy rindra tahiry no iaran'olitra aminao ny vaovao amin'ity takariva ity ao anatin'ny tampafarotsika dia anaraka ny zanam-pandaharana portrait sy ny insolitany hoy ianao dia araloha hisantatra izany vaovao izany sy amin'ireo izay nisongadina androany. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Vaovao ny toetra raha-pirenena mbola fantanina mipetraka ny hanatanterahana na tsy ny fifidianana amin'ity taona ity. Nanatanteraka tatitra mikasika ny tombanezaka efa vitan'izy ireo ny CENI androany ireo antoko politika sy fiarahamonim-pirenena ary ireo mpisehatra mivantana sy ankolaka eo amin'ny fifidianana ny nanaovana izay tatitra izay nivoatra tamin'izany fa tsy mbola manana vinavina hanolotra datim-pifidianana aloha ny vomiera malotena misahana ny fifidianana etsika ilan'izay dia tsy mbola manaiky ny anatanterahana fifidianana mialohan'ny fotoana ihany koa ireo mpanao politika miora miarin-jatovy sy kasambola manana no mitondra ny antsipriam-baovao. Tsy vahaolana entina manana savorivory politika misy eto amin'ny firenena ny fifidianana mialohan'ny fotoana ho ny ankamaroany ireo mpanao politika tetsy Antaninarenina androany. Vao maika anamafy ny krizy izany raha miziroziry anatanteraka fifidianana mialohan'ny fotoana ireo mpitondra. Antony, maro ireo zavatra tsy mbola tomombana raha ny fanomanana ho ny antoko politika hatrany. Sosikevitra atolotra ireto antoko politika ireto araka izany ny anaovana lahara-pahamehana ny fampihavanana politika. Tsy lahara-pahamehana ho anay ny fifidianana
fa amboaro aloha fototra rehefa manamboatra trano ianao a fototra aloha amboarina fa tsy tonga dia atao briques avy eo asiana ciment dia avy eo na ny tafo no atao voalohany ny zavatra tokony atao aloha dia atao fampihavanam-pirenena sy ny refondation ary ay ny matimatesana eto aminay aloha dia tsy azo atao mihitsy ny hoe hiditra amin'ny fifidanana amin'izao endrika misy an'i Madagasikara amin'izao fotoana izao fa mampiditra ny Madagasikara amin'ny crise fa sy maintsy manao miditra amin'ny atao hoe refondation générale ny Madagasikara io refondation io dia milaza zavatra baro misy ny atao sy maintsy alohan'ny fifidanana dia misy ny atao hoe hoentin'ny président dia ilany eo hanohizana an'izany refondation zany ny zavatra sy maintsy atao alohan'ny fifidanana dia ny refondation ny système électoral. Tsy mazava amin'ireo olom-pirenena manaraka akaiky ny raharaham-pirenena indray kosa ny tiany fanjakana tanterahana na firotsona amin'ny fifidianana mialoha ny fotoana na amin'ny fifanarahana politika. Fanny zahay hoe refondation ve no atao sa élection. Zavatra tokony apetraka zany dia hoe raha refondation no atao dia alefa soarin'ny refondation dia aza mitady zavatra institution anankiray ho hafa foronina kosa fa les institutions fa misy eo ndao ary anaovana le refondation zao ny fomba hoentina hivoriana handaminana an'izay raha élection ny atao dia ndao ary ataony élection. Tsy ahivina fa efa nampanantena ny fitondram-panjakana fa isy ny fifidianana amin'ny taona 2024 ity mitombona ve izany iain'ny mpanara-baovao amin'ny mety hanemorina ny datim-pifidianana. Fa aminay zany ny zavatra tena ngeza be dia ny manodidina ny bouclena ny financement ny élection aminay ny tena zavatra ngeza kokoa amin'ny mahateknisianina anay zany dia zay no lazaina ianareo hoe raha ohatra ka bouclé tsara zay eo anatrehan'ny fitondram-panjakana eo anatrehan'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena dia androso izay zany eo anatrehan'ny trangan-javatra rehetrarehetra mitranga satria ny zava-dozany dia zao tsy misy ny akôry politika tsika mihoatra ny lalàna dia hoentsika mandeha makaiza zany Madagasikara raha ohatra ka zay ny trangan-javatra misy sarotra be le zavatra misy amin'ny senia amin'izao fotoana izao. Tamin'ity androany ity nanatanteraka ny tombanezaka efa vitan'izy ireo ny onivon'ny senia na ny vomeram-pirenena mahaleo tena misana ny fifidianana. Nanatrika izany tatitra izany mpanao politika tsy ankanavaka ireo teknisiany misehatra ny fifidianana ary ireo fiarahamonim-pirenena. Fa ny araba ny fitsanganan'ny gouvernemanta Ntsay Christian nivondron'ny firenena mikambana. Tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao izay voaray omaraina io no nahafantarana izany miantso ny mpisehatra politika hanamafy ny fifampiresahana izay antoky ny fahamarinantoerana izy ireo efa nanomboka raha teo ny asan'ny gouvernemanta taoriany filakevitry ny minisitra izay niarahan'izy ireo nanatrika ho an'ny talata teo. Jery Edouard Stéphane Rakoto Malala. Nitarika filan-kevitry ministra niaraka tamin'ny premier ministre vaovao Ntsay Christian sy ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta vao mitendrena ny filoham-pirenena Herajonary Mampianina ny talata teo. Mbola nanamafy ny fiarabany sy ny fanentanany ireo ministra vaovao ny filoham-pirenena ary niantso ho an'ny fiara-miasa feno mba ho fampandrosoana ny firenena. Eo amin'ny lafiny sosialy sy ara-toekarena ary ny ady amin'ny kolokolo sy ny fandriam-pahalemana no tena iompana ny asa izay ho atao. Nanomboka nandinika ireo raharaha rehetra ireo ministra mba hahafahan'izy ireo manana fijery mitovy manoloana ny toetra raha izay misy. Mifanindra andalana amin'izay ny fanambarana avy amin'ny vondron'ny firenena mikambana dia ny fiarabana firenena malagasy taorian'ny fitsanganan'ny gouvernemanta vaovao mbola manome toky ny firenena mikambana fa hanampy an'i Madagasikara amin'ny fikarakarana fifidianana anaty fitoniana eken'ny rehetra ary andraisan'ny rehetra anjara. Fa ny ao ny tolakandro ny premier ministre lehiben'ny gouvernemanta Ntsay Christian sy ny masoivon'ny vondrona européenne izay miasa sy monina eto Madagasikara Antonio Sanchez Benedito. Fiainana izay nifantoka tamin'ny fanamafisana orina ny fiara-miasa eo amin'ny rotonta ka nambaran'Andriamatoa Antonio Sanchez Benedito ny fahavononan'ny vondrona niara-iasa sy hanohana hatrany ny firenena malagasy indrindra eo amin'ny fanomanana ny fifidianana nanambaran'ny premier ministre Ntsay Christian fa ho fanatanterahana ny didina avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana dia natsangana ny gouvernemanta ampifanantonana sy isi ny fifanan-kalozan-kevitra mba hatongavana amin'ny
ny fifidiana malalaka madio mangarahara ary manara-dalàna izay everina fahany lalana tokana ivoana amin'ny krizy politika iainantsika ankehitriny. Fa etsy ankilan'izay dia mikonokonona hanangana gouvernemanta miainga avy etsy amin'ny parvy Analakely ireo solombavambahoaka ny fanovana. Mangataka ny ametrany Prime Ministre Tsay Christian Fialana mantsy izy ireo raha tsy manaraka ny didiny fitakiana izay manohitra tanteraka ny didina avoakan'ny HCC manoloana izay dia nanambara ny mpandinika raharaham-pirenena fa endrika marimaritra iraisana ny gouvernemanta ka tokony ho hajainy rehetra na tsy mahafapo ny andaniny sy ny ankilany aza izany. Piardina Razafitra Manana sy Doda Ratsarinjato. Mitaky ny andravana ny gouvernemanta ary ananganana izany avy eny amin'ny parvy Analakely ireo solombavambahoaka tsy tafiditra tao anatin'ny gouvernemanta. Tsy mankasitraka ny Prime Ministre natolotry ny mapara ireo mpiara-mitolona. Miala daholo reo ministra reo averina ministra tilaitsika. Mbola tsy fantatra mazava ny fotoana ananganan'izy ireo izay gouvernemanta izay. Efa manana ny fandaram-potoana kosa izy ireo ho an'ny rahampitso. Tsara ihany koa ny mampatsiafa nametra-pialana tsy ho isan'ireo mpikambana ao amin'ny vondrona parlementaire HVM John Nedit. Endrika iray nanehoany ny tsy fankasitrahany ny fanendrena ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta izany. Saingy endrika marimaritra iraisana izay tokony ho hajainy rehetra satria tsy voatery mahafapo ny andaniny sy ny ankilany avokoa ny vokatra hoy ny nambara ny mpandinika raharaham-pirenena iray. Nambara no tsy mety kosa ny ataon'ny tim izay manohitra ny fitakiana mendrika fanonganam-panjakana indray ve. Manaramaso akaiky ny fivoarany toetra rà ny fiarahamoniny iraisam-pirenena. Mety afara amin'ny sazy ny tsy fanekena ilamina, sazy endrika amin'ny tsy fahafahana amin'ny latsaka vidiana. Faivadika lafim-baovao hafa isika toy ny fanaon'ny filoha isan-taona tsy nanadino nanolotra fanomezana hanaovana idy ho an'ny mpino islamo tao Mahajanga ny tenany androany. Nandefa iraka manokana izy nanolotra mivantana ireo fanomezana ireo atao amin'ny mosquée de vendredi ny fikambana izy ireo indray avy eo no izara izany isaky ireo mosquée any Mahajanga fanomezana izay nahitana kojakoja fampiasa andavanandro. Vary milanja 2 tonnes, lafarinina iray tonnes, menaka 10 bidon, siramamy 10 gony, ronono sy vermicelle amin'ny carton maromaro. Ireo no fanomezana idy natolotry ny filoham-pirenena ery Rajonary Mampianina mivady ho an'ireo mpino silamo teto Mahajanga androany. Ao anatin'ny volana Ramadan moa zava-dehibe ny fanaovan-tsoa amin'ny mpiarabelona tahaka izao. Tonga teto antoerana mihitsy ny solotenan'izy ireo. Nitondra ny tanana ireto fanomezana ireto teto amin'ny mosquée de vendredi. Fotoana izao dia tongeto izahay izay solotena avy amin'ny Andriamatoa filoham-pirenena mivady Andriamatoa Rajonary Mampianina mivady amin'izao akatoky ny fiafaran'ny Ramadan zao zany dia mba misy idy avy amin'ny azy mivady izay atolotra ny mpino silamo eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Ny afatra moa zany dia tsotra raha mazavady hoe tsy manadinanareo mpino silamo izy ary amin'izao fotoana izao moa zany taorianan'izay zava-dehibe politika izay misy teto amin'ny izay nampirisihany filoham-pirenena foana moa nisy ny fitoniana sy ny fankatiavana dia ho mariky izany rehetra moa zany ho anisan'ny natonga azy vady naneraka anay mitondra an'izao fanomezana fatongavany izy rehetra dia raiso ampitiavana moa tompo izao zavatra izao ary mitany firariantso feno foana ho anareo mpino silamo zany izy vady solanena. Nanolotra fisaorana mitafotafo ho an'ny filoha mivady ireto mpino teto na velombolo hoy izy ireo ny toy izao satria tsy very izahay na dia aty an-tany lavitra aty aza fa mba misy mahatsiaro. Voalohany teninay dia misaotra anareo, misaotra ny filoham-pirenena mivady tsy nanadino ny mpino silamo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Eny kahadren'amboninahitra zay tsy adino ny filoham-pirenena mivady isan'ny taona ny manolotra zavatra fanomezana ny mpino silamo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Efa nahazo ny any Dego hitanay ireo fa tsy zavatra kely izy io ary lehibe
ka dia raisina entanandroa ary ataonay tsara zara ampino silamo moske eto amin'ny viliny mahajanga. Isan-taona mandritra ny fotoana ny Ramadan tahaka izao, mahatsiaro manokana ireto havana musulmana ty amin'ny faritra boeny ireto ny filoha mivady. Zava-dehibe amin'ny filoha tokoa izao satria fanehoana firaisan-kiny sy fihavanana eo amin'ny samy mpiray tanindrazana. Iverenantsika ny vaovao politika rehefa aorian'ny ireto dokam-barotra ireto. Sonanao mbola miaraka aminay izao takariva izao ary anohy ny fotoana isika na dia misy aza ny fanoherana sy ny tsy fankasitrahana nanomboka tamin'ny fanendrena ny ministra ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana vaovao Rina Andriamandavy fito dia hatontosa androany ny fifamindram-pahefana teo aminy sy ny ministra teo aloha. Tonga teny an-toerana sy nanoloana ny tsangam-bato ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety ihany koa ireo izay mpanao gazety tsy mankasitraka ny fametrahana azy nanaraka akaiky izany Andralaina Andriamasy sy Misa Razafinjatovo. Ny fisokafana amin'ny rehetra sy ny fanaovana ny asa ao anatin'ny fahamarinana sy fanaran-dalàna ary fitoniana. Ireo no tanjona sy filamatra napetraky ministra ny serasera sy fifandraisana ny androm-panjakana vaovao Rina Andriamandavy 7 ka nasongadina nandritra ny lahateny nandritra ny fifamindram-pahefana teo aminy sy ministra teo aloha Rahatsason ary Laurent Androany. Ny tanjon'ny gouvernemanta izay mampikambana dia ny fitoniana irosona ao anatin'ny fifidianana ekeny rehetra ka rariny sitsiny noho izany raha ao anatin'izay toe-tsaina mikatsaka ny fitoniana izany no ifampienoana indrindraindrindra amin'ny mpisehatra rehetra. Zay no iantsoko ny fitiavan-tanindrazan'ny mpanao gazety rehetra izay maharesy lahatra fa mikatsaka ny soa iombonana ho amin'ny tanindrazantsika dia ao anatin'izany sy ny fiarah-miasa feno ao anatin'ny fifamenona no iriko anatontosana ny adidy tantanako anty ministera misana ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana ity. Fisokafana sy fahalalana ho setra ny filanjana sorobaventy nataon'ireo mpanao gazety tsy mankasitraka azy nandritra ny lanonana ao ny famindram-pahefana androany. Isorana manokana ny amin'ny sorobaventy moa zany sa sorabadinika izay mampiseho hatrany fa ao anatin'ny fanjakana mamela malalaka ny fahazahoana amin'ny sy malerevitra isika. Ankoatra ny filanjana sorobaventy dia tonga maro tena ny lohany tsangambato ny fahalalany asa fanaovan-gazety Tetsorano ihany koa ireo mpanao gazety tsy mankasitraka nanendrena ny Rina Andriamandavy 7 ho ministra ny serasera sy mifandraisana amin'ny androm-panjakana. Ny raha tsika nafantatra ny hoe Andriamatoa Rina Andriamandavy sy ny tantarany dia tsy hiverenana tony zay. Ahoana tokoa moa raha hoe ny patron-tsika tsy mampanina zany lazanaza raha hoe zay zany ministra ny serasera ny patron-tsika raha toa ka reny zavatra misy nataony dia takanao zany ny article avoakatsika raha pitso raha afaka pitso hanapasahina ve tsika amoaka article raha toa ka misy olona mahasamanao kolikoly kanefa ny lehibe tsika dia miaro olona mpanao kolikoly ny dikan'izay tsy mety amin'ny mpanao gazety ity ministra ity ka dia ilana fampidiniana. Ny antso ny olavitry ny mpanao gazety sy ireo fikamanana miara-miasa aminy sy ireo mpanao gazety mitovy hevitra aminy noho izany ireto mpanao gazety Tetsorano ireto mba ho avy vory sy fandinika arampitso eny amin'ny Bonakay Ambatonakanga. Amitoetrany ny fanaovana fifamindram-pahefana lahara-pameana ny hiverena ny fampianarana amin'lonia hoy ny ministra ny fanabeazam-pirenena vaovao ohatra ho toizantsika amin'izay ihany koa ny fanamafisany ihany koa fa tanjona ny hahafahana manatontosa ireo fanadina mpanjakana. Ankiran'izay kosa dia ho atao vahindohan-drarany ady amin'ny kolikoly sy ny famerenana ny fahatokisan'ny vahoaka ny fitsarana hoy ny ministra vaovao androany raha nandray ny toerana manisitra azoko izy. Nanome antoka ny sy ny fifidianana madio sy mangarahara ny ministra vaovao mitantana ny ministera ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana izay mandoro ny toerany mahafaly solonandrasana Olivier. Tokony tsy vadintsika fa ny vahoaka ny manome ny fahefana ho antsika noho izany dia tsy maintsy izay etaetan'ny vahoaka ho tanterahantsika izay no etaetan'ny vahoaka izay fifidianana madio mangarahara
ary amin'ny tokony tsy maintsy ara-dalàna sy ny rariny sy ny hitsiny. Atao faindondra raha kosa ny ady amin'ny kolikoly hoy ny ministry ny fitsarana vaovao ary misan'orovololona ary isy ny ezaka atao amerenana ny fatokisan'ny vahoaka izany fitsarana izany. Ren'le boîte de doléance izay nisy tany amin'ny tontolon'ny fitsarana ireny dia hoamboarintsika ireny dia tena hojerentsika ireny hoe inona marina ny tena marary an'ilay olona dia ireny jerevana solution hoentina amin'izany. Tsy andefitra raha misy resaka kolokolo raha ohatra kosa ka voamarina. Niverena ny fampianarana amin'ny laon'ny indray no laharam-pameana ho an'ny ministra Horace Gassien tanjona ho izy ny ahafahana manatontosa ireo fanadina-panjakana no mafisiny ihany koa fa efa nisy ny fifampiresahana tamin'ireo mpampianatra ary hojerena izay ahafahana mama ny fangatan'izy ireo faran'izay aingana. Izay no mahakasika an'iny ary dia navadika lafy vaovao avy isika satria dia manohitra ny ady amin'ny kolikoly misy eto amin'ny firenena ny parlementaire. Entina nanamafy izay ny atrikasa 2 andro izay natao teny Anosy nanomboka omaly ary ny farana androany tanjona ny anakalozana sy zarana fomba fanao iraisam-pirenena amin'ny ady atao amin'ny kolikoly eo anivon'ny parlementa. Vaovao sosialy kosa ho fiainona ireo mpanjifa dia natanteraka fiaonana tamin'ireo mpamily fiarakaretsaka ny orinasa mpanjara solika Total androany. Tanjo anatin'izany ny ampianatra ireo mpitondra fiarakaretsaka ny fampiasana ny menaka izay vokarin'ny Total eo ihany koa ny fanomezana fahafaham-po amin'ireo tolotra rehetra izay omena izy ireo. Fiainana voalohany ho an'ny mpanjifa ny tolotra omen'ny orinasa mpanjara solika Total no notanterahana androany teto Akorondrano. Ireo mpitondra fiarakaretsaka na taksi teto Andrenivohitra no nasaina voalohany tamin'izany. Nisy arak'izany ny fanentana azy ireo mailo rehefa eny an-dalana. Raha mitondra tôbila ianao anao mitondra tôbila anao mampiasa finday fa tsy izy roa. Eto amintsika lasa mandeha ho azy ilay izy. Misy miantso dia mijery, sahirana dia mandefa texto. Dona ny tômôbila sahirana avy eo. Na ianao tompon'ilay tômôbila na ilay olona voadonanao dia manahirana. Sady ny tanjony Total moa izany rehefa ohatr'izao dia ny hoe zéro fatalité, tsisy maty. Mody andretrany dolo ny tsirairay avy. Ankoatra izay dia nisy ny fampianarana nomena ireo mpamily ny fiarakaretsaka ireo amin'ny fampiasana ny menaka vokarin'ny orinasa mpanjara solika Total. Ny menaka Total zany dia nanao recherche mba amin'ny fahafapo amin'ny exigence izay nataon'ilay moteur. Zany hoe arakarak'ilay teknolojia moteur zany dia misy fotsiny teknolojia ny menaka. Dia ny menaka Total quartz art zany dia mamaly an'izay exigence aperaky ny mpanamboatra ny moteur zay. Samy nandray izay tandrify azy ihany koa reto mpandray anjara ireto tao anatin'izay. Zava-dehibe tena izao fana zao dia nahalalana tokoa zany momba an'ilay hoe qualité an'ilay menaka tsirairay zany. Hita ary tena hita songadina zany fa misy tombontsoa be ilay izy, misy vokatsoa zany fa hoe mividividy fahatany zany ny ankamaroany zany tena amin'ilay menaka fa tsy mahalala hoe tokony arakarak'izao voiture izay ampiasainao zany tokotokony izay no norma menaka ampiasaina. Miankina amin'ilay menaka vidiana manko ilay volalany. Izy hoe mividy an'ilay qualité anao zany ka andao moa zany vao fantatray daholo hoe na tsaranay ilay izy nahafantarana an'ilay hoe zao menaka tokony ampiasaina, zao tokony ampiasaina dia miankina amin'ilay menaka ny volalany. Nambara ny tompona ndraikitra ny tompo mpanjara solika Total fa tsy hijanona eto ny fanomezana fahafaham-po ireo mpanjifa. Mandra-pahatapitra ity taona avy amin'ny fosy 2024 ity arak'izany dia hiezaka izy ireo hanome fiofanana amin'ireo tolotra rehetra misy eo amin'ny orinasa Total ho an'ireo mpamily rehetra. Pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Fa dia manakaiky ihany koa ny fiadinan'ny tompon-daka maneran-tany ho an'ny taranja baolina kitra isy ny fampitana mivantana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fiadinan'izay fifananana izay karakaray ny Elite Techno.
eo alohan'ny Techno Center Beoririka no anatanterana izany raha ampitso sy amin'ny zoma 2020 jiona isy ihany koa ny loka samihafa hozaraina mifandray amin'izay Coupe du Monde izay. Hiavaka ny fanamariana ny Coupe du Monde miaraka amin'ny Elite Techno, isy ny fampianana mivantana ny fizotran'ny lalao sy ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fiadiana ny amboara eran-tany ny taranja baolina kitra. Eto amin'ny tokotany malalaky ny Techno Center eto Beoririka no anatanterahana izany ny alakamisy 14 jona sy ny zoma 15 jona izao. Misy écran géant izay ho apetaka eto 12 mètres carrés izy io dia 4K. Afaka anaranareo koa ny match mivantana izay ataon'ny Arabia Saoudite sy Russie amin'io. Dia misy koa ny animation izay ataonay eto manomboka amin'ny 3 ora ny animation. Afaka azahoana loka be da be misy kilalao maro karazany dia misy koa ireo mpanao freestyler foot zany ho avy eto. Zoma 15 jona dia misy koa ny match ny Espagne sy Portugal amin'ny 4 ora alina izay afaka hitanareo mivantana eto aminay koa. Manatomby ihany koa isika mpankafy baolina kitra amin'ireo tolotra manokana izay omen'ny Elite Techno. Tolotra aharitra iray volana be izao manomboka ny alakamisy 14 jona ka hatramin'ny 14 jolay 2024. Tolotra manokana izy io amin'ny Coupe du Monde manomboka ny rapitso 14 juin ka hatramin'ny farany Coupe du Monde zany izy ity. Izay mividy smartphone dia mahazo puce gratuit avy any amin'ny Orange izay efa misy 1 giga ao anatiny miaraka amin'ny application StarTimes izay afaka anaranareo mivantana koa ny Coupe du Monde amin'ny alalan'ny téléphone anareo. Ankoatran'ny Techno eto Beoririka, isan'ny ahitanao izay tolotra izay ihany koa ny Elite Ampeflo, Elite Ankasina, Elite Supreme Center Box 204, Elite Ambohibao, Elite Anospatrana, Elite Ambohipo, Elite Thomasina, Elite Toliara, Techno Sambava ary Techno Fort Dauphin. Ary dia iny maresaka iny ihany koa no mitondra amintsika ny vaovao avy any ivelany. Taoriany fihaonana nataon'ny Donald Trump tamin'ireo mpanao gazety dia naneho ny heviny mikasika ny fihaonana tamin'ny filohan'ny Korea Avaratra ihany koa ny tenany samy hafapo ny rotonta rafehezina ary isan'ny efa nanaiky ambava ny fanasany nataon'ny Donald Trump ho an'ny États-Unis ny filoha koreana tavaratra ny filoha amerikana ihany koa etsy andaniny dia nahazo fanasana ho amin'izay fitsidihana ofisialy izay nataon'ny Kim Jong-un. Manao dingana lehibe ny hemotra manoloana ny mety sy ny loza vokatry ny fampiasana fitaovana nukleary izao tontolo izao. Tsisy intsony ny fandefasana sambon-danitra, ny andrana na ihany koa ny fikarohana. Izay no isanambaran'ny filoha amerikana atao amin'ny Twitter, taorian'ny fihaonana tampony arahany sy ny filoha koreana tavaratra omaly. Tetsekilany nandefa fampitam-baovao ihany koa i Kim Jong-un raha vantany vao tonga tao Korea Avaratra ary milaza fa mizotra makany amin'ny fikarohana filaminana ny fifanarahana natao. Voarakitra tao anatin'izany ihany koa fa azo eritreretina misy ny fitsidihana ofisialy ataon'ny tsirairay avy any Korea Avaratra sy any États-Unis satria samy efa nanaiky izany ny rotonta. Mbola maro anefa no mametraka ayay mikasika ny fifanantonan'i Donald Trump sy Kim Jong-un izay isan'ny naseho mivantana tamin'ny alalan'ny fanasoniavana fifanarahana. Tsy mbola voarakitra tao anatin'izay mantsy ny daty mazava anafoanana ny fampiasana nukleary ao Korea Avaratra. Ny momba io indrindra nefa no tena votoatin'ity fihaonana manatantara ity. Betsaka ireo mpandinika sy mpanara-baovao no mbola misalasala ny amin'ny mety sy ny fiovan-kevitra avy amin'ny Pyongyang. Azo azaina hoe efa nanao ezaka lehibe ihany i États-Unis no fanan'izy ireo avokoa ohatra ny fietsehan'ny andiatafika ao Korea Atsimo. Maro no taitra tamin'ny vaovao. Ajanonay ny fanazarantena ara-tafika sy ny fietsehana rehetra anampy anay hitahiry vola izany fa raha ratsy mandra-pahatonga ny fifampiresahana manaraka raha sanatria tsy mandeharaka ny tokony ho izy. Na izany na tsy izany, mahakely ny fandaniana izany sady veriko fa fiantsiana ihany koa ireny, hoy Donald Trump tao Singapour.
fa iray andro mialohan'ny fiadinany tompon-daka iran-tany eo amin'ny taranja baolina kitra dia mafana tanteraka Rosia amin'izao fotoana izao iandrasana ny fanokafana izany samy efa tonga ny antoerana avokoa ireo ekipa isan'ny andray anjara sy ireo mpanohana azy ireo tsirairay avy. Andro vitsy izao no efa nanomboka tonga tao Rosia ireo tompon-daka eran-tany. Isan'ireo ny Manshaft izay noraisina teny amin'ny siranam-piaramanidina Vonkovo ary azo ny toeram-pitobian'izy ireo any antsimon'ny Moscou any Vatotinki. Nandritra ny 4 andro no isantaran'ny vondrona efa ny fifantsana izay misy ny ekipany Joachim Low. Lalao voalohany ifandohan'izy ireo amin'ny Meksika ary mety ho sarotsarotra izany. Isan'ireo tsy naomby ny Allemande tamin'ny fanomanana izay resin'ny Autriche saingy niotra kely tamin'ny fandresena ny Arabie Saoudite. Raha ampitso nanomboka izay fiadinany tompon-daka eran-tany izay. Betsaka ireo tsindrin-daona toy ireto mpilalao anglisy ireto izay efa vonona tanteraka ihany koa. Miatonga tsikelikely ihany koa andanin'izay ireo mpanohana tahaka ireo Colombiana izay nandray tamin'ny kafalinany ekipa ny omaly. Ireo amin'ireo mpakafy mahafatrapo ity lehilahy ity. Avy any Riyad izy, saingy na dia bisikileta nakany Moscou no ny fitiavany baolina kitra, na dia 5,000 kilometatra aza ny elanelan-tany na nasaraka azy amin'ny Moscou, tonga hijery ny fanokafana ny lalaon'ny Rosia sy Arabie Saoudite ny lehilahy. Izay mahakasika ny vaovao izay nisongadina tamin'ity takariva ity, reto kosa no miandratsika eo anatin'ny tapany faharoa. Ny momba ny Rakoto Astera Miora Malala izay mpanao irony antsoina hoe bouteille de sable irony no entina ao anatin'ny portrait. Misy ny fomba fitenin'ireo mpivarotra rehefa tsy mbola nalafo entana mihitsy inona ary izay andahorana ao anatin'ny hoyanao amin'ny tapany faharoa ny navalin'ireo sendra ny logité. Anatin'ny insolite mirefy 2 metatra sy 20 centimetatra ity lehilahy ity, izy no polisy lava indrindra ao Inde sy eran-tany isany manahirana ny fitediavana akanjo izay tokony ho anaovany. Ankoatra ny mitenteny foana dia ireny zanam-pandarana ireny ihany koa no miandry anao ao anatin'izay tapany faharoa izay sy ny tenako dia mametraka ny veloma ho an'ny mandra-piaona indray dokam-barotra vitsivitsy hampitana ao anatin'ny tapany faharoa.